Mimaro amin'izao fotoana izao ny toeram-pampianarana manofana ireny mpanampitsabo ireny na ny paramediko mila mailo anefa ny rehetra satria maro de maro ny tsy nahazo alalana akorina ny fisokafany amin'ny fanjakana azy. Tsy maintsy ara-maso akaiky ny kalitao ny fampianarana mba hazahoana kalitao na ihany koa vokatra tsara ho arina ny fahazahoan'ireo mpiadina ny diplôma. Noho izany tsy maintsy hisy ny fanadinana iarahany be sy ny maro fanadinana ara-panjakana io azahoana mahazo ny diplôma amin'izany paramediko izany. Fanadinana nasionaly izay no hafana mahazo ny lisansy de paramediko manomboka ny taona 17. Fanadinana izay misokatra ho an'ireo toeram-pampianarana mampiofana paramediko avy amin'ny tsy miakina ary ny miakina amin'ny fanjakana. Entina mitoviana lenta ny fampianarana ary indrindra ampiakarana ny kalitao ny fanofanana paramediko toy ny sage-femme, ny infirmier izay mitombo ny sekoly manofana izany no ametrana ny lisansy de paramediko hoy ny avy eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy fikaroana siantifika. Nanao an'ilay texte vaovao izay mbola tsy nisy fa izahay nanao azy izay narosotra amin'ny conseil du gouvernement le texte hoe ny lisansy en science de la santé izany hoe le paramede indrindraindrindra dia tsy maintsy atao fanadina mpanjakana salamoe baty mitovy daholo rary hisa zay fanadina mpanjakana zay manomboka amin'ny 2017 ka iretoeram-pampianarana nazo habilitation ihany ny mpianatra avy eo no manao an'izay a fanadina zay ary a manao tsy misy hoe candidat libre ohatra ny baka tsisy candidat libre fa dia samy zany a de mba ho fampitoviana araka le teny hoe équité a de anareo fampitoviana zany ny mpianatra sy ny toeram-pampianarana. Misy 500 ny sekoly ambony tsy miakina amin'ny fanjakana ara-dalàna ary nahazo fankatoavana avy amin'ny ministera ny fampianarana ambony ny fisokafany. Ny ministera dia miantso ny rehetra ho mailo amin'ny fisafidianana ny sekoly ary nanokatra pejy manokana ao anatin'ny tranokalam-pifandraisana ny lisitra ireo sekoly ireo. Tafiditra amin'ny fanomanana ny fametrana ny fanadinana nasionaly azahoana ny lisansy de paramediko isy ny fivoriana izay hotonsain'ny komity manokana eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika.